Am kafalinan-trano indray teo plasy topoko vavy no etsidena ny tokantranonao amin'izao alahady alina izao amin'ny alalan'ny fandarana mahery atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panjantsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Ny tontolon'ny taranja baolina lavalava ny basketball ny baolina kitra io no resantsika misimisy amin'ity hariva ity fa nentintsika ny manolotra ny fotoana aloha amin'izao hariva izao dia ny taranja basketball izany izay totosa androany tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny lalao famaranana fiadiana ny tompondaka ny Madagasikara ho an'ny sokajy N1A ho an'ny sokajy vavy dia zareo samy avy any Mahajanga, ny sokajy zazalahy dia zareo samy avy any Mahajanga no niatrika ny lalao famaranana ahitana ny SBBC sy ny ASCB ary teo amin'ny sokajy vehivavy kosa dia ny SBBC avy any Boeny no voaositra ho tompondaka rehefa nandresy ny M-botola tamin'isa 1.20 no 3.20. Tsy navita nanao podro ny ekipan'ny SBBC Boeny nandritran'ny famaranana fiadiana ny tompondaka nasionaly taranja basket sokajy N1 lahy vavy Natao tolakandro tetsy amin'ny Lapan'ny Fanatanjahantena Mahamasina. Teo amin'ny sokajy vehivavy ihany mantsy no noromban'izy ireo ny amboara goavana sy ny lela vola roa tapitrisa ariary avy amin'ny telo mampanohana ny federasiona malagasy ny taranja basket. Tamin'isa 1.70 no 3.10 no nivoahan'ny ekipan'ny SBBC mpandresy nanoloana ny ekipan'ny M-botola nalamanga teo amin'ny famaranana ho an'ny sokajy vehivavy. Ity ekipan'ny SBBC ity izay mbola nahitana ny mpilalao nalaza teo aloha tahaka ny Lidias Priska. Antoko ny fahombiazan'izy ireo ny fanafangarona ny traikefan'ireo zokony sy ny faiza manao ny mpilalao zandrany tahaka ny fanja izay nisongadina tokoa tamin'ity lalao ity. Teo am-pialana sasatra dia efa nitarika tamin'isa 1.30 no 2.20 ny SBBC. Larana fahatelo tamin'ity sokajy vehivavy ity kosa ny ekipan'ny fandrefialana Nalamanga rehefa nandresy ny ekipan'ny Jeu avakinankaratra teo amin'ny fiaditoerana. Teo amin'ny sokajy lehilahy indray dia ny ekipan'ny SCB Boeny no voaositra ho tompondaka sy ny batany tolotra avy amin'ny mpanohana. Resin'izy ireo tamin'isa 1.70 no 5.20 ny ekipan'ny SBBC avy any Boeny ihany. Vao teo amin'ny apaefam-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'isa 2.20 no 7 Livio Sireli Arbila niaraka tamin'ireo namany. Niady hatramin'ny farany ity lalao famaranana ho an'ny sokajy lehilahy ity satria diso mifankalala loatra ny rotota. Saivina fa nandresy ny ekipan'ny Asokitatsianana ny ekipan'ny SCB teo amin'ny Manasadalana raha ny ekipan'ny GNBC kosa ny lavy ny SBBC. Azo lazaina araka izany fa ny ekipan'ny ASCB no ekipa nisogadina indrindra tamin'ity taona 17 ity. Taorin'ny batan'ireo zandrikely ireo ny amboara tamin'ny Coupe du Président farany teo tokoa mantsy dia norombany indray ny anaram-boninahitra nasionaly.